Tu es saint. Tu es saint. Tu es saint. Tu es saint. Toutes les générations devant lui prosternées entonnent ensemble un cantique à l'agneau. Ceux qui nous ont précédés et ceux qui nous suivront entonneront ce cantique à l'agneau. Et ton nom est le plus grand, et ton nom est tout puissant, et ton nom est au-dessus de tout. Et puissance, autorité, royaume et dignité, et ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, et tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Vous qui l'a pardonné, vous qui l'a racheté, venez chanter ce cantique à l'agneau. Vous qui l'a libéré, vous qui portez son nom, venez chanter ce cantique à l'agneau. Nos voix des hommes, nos voix résonnent pour l'éternité, et les anges acclament que tu es saint, l'univers proclame que tu es saint, et tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple crie, tu es saint, toi le roi des rois. Et tu es saint, Dieu d'éternité. Et tu es saint, à jamais tu es saint. Ton nom, et ton nom est le plus grand, et ton nom est tout puissant, et ton nom au-dessus de tout, au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus, est au-dessus de tout. Oh Jésus, ton nom est le plus grand, ton nom est tout puissant, ton nom est au-dessus de tout. Puissance, autorité, royaume et dignité, ton nom est au-dessus de tout. Et les anges acclament, tu es saint, l'univers proclame, tu es saint, tu es glorifié, Dieu très saint, à jamais tu es saint. Et tout ton peuple crie que tu es saint, toi le roi des rois. Tu es saint, Dieu d'éternité. Tu es saint, à jamais tu es saint. Dieu d'éternité, Dieu d'éternité. Tu es saint, jamais tu es saint. L'éternité. Oui, tu es saint. À jamais tu es saint. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an! Anio alakamisy faha-26 ny volana febroary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo isaorantsika ny Tompo lehibe an, ny mbola ahafahantsika mivavaka anio. Ary raha nahare ny hira teo ianao an, dia manambara ny fahamasinan'ny Tompo, fahamasin'Andriamanitra ilay Raintsika lehibe indrindra, tsara ny Tompo Andriamanitra antsika. Izy ilay masina, Izy ilay mendrika ho tompoina ary mendrika ankalazaina. Ry havana, dieny mbola misy ny fotoana ahafahantsika mivavaka toy izao an, dia hanome voninahitra an'Andriamanitra isika ary hitady Azy bebe kokoa satria mendrika ho deraina ilay Andriamanitra antsika ary tsy misy toa Azy irery ihany. Ary ny hira teo tamin'ny teny gasy an, dia mazava tsara amintsika ny amin'ny Ry miaramila mandrosoa izao. Amen. Tena miaramila tokoa va isika? Miaramilan'ny Tompo tokoa va isika? Ary miantso antsika ny Tompo anio mba tena ho miaramila. Ny miaramila tompoko dia mandroso fa tsy mihemotra ary tena mitam-basy mba hiady ny ady tsara. Aleloia. Hivavaka antsika tompoko, hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanome voninahitra Azy. Izy ilay Adonai. Izy ilay lehibe indrindra, Izy ilay tsara indrindra. Ka aoka ianao hiantso koa ny Tompo Andriamanitra antsika hankalaza Azy amin'izao andro alina izao. Atsovy Izy, derao Izy an, dia hamaly anao ary hihaino ny vavaka anao. Atsovy ny Tompo mba hamaly antsika Izy. Hivavaka antsika tompoko a, hidera an'ilay Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka izay hirantsika teo a, Izy ilay Masina indrindra ary tsisy toa Azy irery ihany, ary ny lohalika rehetra dia handohalika eo anatrehany ary hijoro eo anatrehan'ny Tompontsika tsirairay avy a, rehefa ho avy ny fotoana. Ka hivavaka antsika tompoko a, hidera ilay Andriamanitra tsara indrindra satria Izy a no mendrika ho deraina. Vavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Midera Jesosy izahay a ary manandratra Anao amin'izao andro alina mangina izao. Enao rery ihany no Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Enao rery ihany no mendrika asandratra Jesosy. Ianao ilay hira henonay teo, Ianao ilay Masina, Masina, Masina Ianao. Ary ambony indrindra ny toerana misy Anao, Ray malala ô. Ianao ilay Tompo, Ianao ilay Fanahy Masina, Ianao ilay mendrika sandratra. Ka indreto izay Jesosy a, izay zanakao eran-tany Tompo ô, n'aiza n'aiza misy anay Jesosy a. Dia manondrika ny lohanay izay Tompo eo anatrehanao Jesosy a. Tsy tahaka ny fanaon'ny anjely Jesosy a, fa eto izay Tompo dia miantso Anao, manaja Anao, mamehy voninahitra Anao Jesosy. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao ary Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao. Tompo malala ô, raiso ny saotra, raiso ny dera, raiso ny haja atolotra Aminao amin'izao andro alina izao. Jesosy Tompo ô, mangataka Aminao izay aoka Ianao hanatrika izao fotoana izao, aoka Ianao hanatrika ny zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Jesosy a, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao Jesosy a, izay mihaino izao vavaka izao Jesosy a, ary koa mivavaka Aminao eto Tompo malala ô, na oviana na oviana Tompo no hahatongavany eto Jesosy a. Tompo malala ô, Ianao irery ihany no Tompo, Ianao irery ihany no lalana sy fahamarinana ary fiainana, ka misaotra Jesosy, manaja mankalaza Anao. Mangataka ny Fanahy Masinao, ok Ianao Fanahy Masina no hampiteny anay eto, ok Ianao Fanahy Masina no hiasa aminay eto, mangataka ny herinao lehibe izay Fanahy Masina ô, ok Ianao no hiasa, hanokatra ny sofinay tsirairay avy, hanokatra koa ny fananay tsirairay avy, ka hiala avokoa izay manakatsakana rehetra. Ianao Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly, ka ny anaranao Tompo mandray ny hery sy ny fahefana Jesosy a. Androanay ny asan'ny fahavalo rehetra, ny asa matin'i satana izay mitady hanakana anay Jesosy a, tsy hain'ny teninao izay mitady hanakana anay Tompo izay mitady hanakana anay koa Jesosy a, tsy hare Jesosy a ny hafatra avy aminao ary koa mitady hanakana anay koa Tompo ô tsy hahafahana hivavaka ka miala anareo ny asa matin'i satana rehetra, didiana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia. Tena mirary soa ry Dadako Neny ny place-nareo, miala ianareo, devoly manafi-tsofina rehetra dia potehina amin'ny rà Jesosy an-Dadako Neny ny place-nareo, miala ianareo, miala ny devoly manafina fanahy rehetra tsy henoina tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, Dadako Neny ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala ianareo, ny fanahy mpamitaka rehetra dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy, miala ianareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy. Ny tena amin'i Jesosy miala fo nareo io devoly manampitsofina rehetra tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra ho tena amin'i Jesosy ravaravana amin'i Jesosy miala nareo vavaka elo place nareo miala koa io devoly mpitondra torimaso rehetra dorana amin'i Jesosy ravana amin'i Jesosy miala aminay dia randavak'ilelo ny devoly ny torimaso tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay efa resy anareo miala nareo miala ny fanaratsy rehetra miala ny Devoly izay manafana ilay écran fanaratsiana rehetra ninoana izany dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, tsisy ambiny izany fa zava-kinely ny place-nareo, tohina amin'ny ràn'i Jesosy, zana-tsipìka alefa amin'ny fahavalo dia efa resy izany, efa ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, tsy manan-kery anao, tsy manam-pahefana, ny ozona rehetra, ny vava ratsy rehetra izay atsamban'ny fahavalo, izay tononin'ny fahavalo anao dia tsy manan-kery fa efa resy, foudroyena amin'ny ràn'i Jesosy. Ravana Majiosy tsy mipetraka amin'ny ankohonanay, tsy mipetraka amin'ny tenanay, tsy mipetraka amin'ny isan'Andriamanitra izy fa resy rava ravana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, potehina amin'ny ràn'i Jesosy Kristy andavaky ny herin'ny place-nareo miaro anareo, io devoly manakana ny fitahiana rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, ndavaky ny herin'ny place-nareo, potehina amin'ny ràn'i Jesosy efa resy anareo, miala anareo, miala devoly zava-vondrano, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, efa resy anareo, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny tenanay. Miala amin'ny ankohonanay dorana amin'ny ràn'i Jesosy, miala ianareo, miara miasa amin'Andriamanitra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, foudroyena amin'ny ràn'i Jesosy, miala koa devoly Jezebela, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, efa resy ianareo, miala ianareo, tsy manan-kery aminay nareo fa resy ianareo, miala koa miasa amin'Andriamanitra, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny asan'Andriamanitra koa, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, miala devoly aloky fahafatesana, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, efa resy ianareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, miala amin'ny fanahy ratsy rehetra, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, devoly dragona, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, dia vavaka ny herin'ny place-nareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy anareo. Dorana amin'ny ràn'i Jesosy, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ny blocage rehetra dia fodoraina amin'ny ràn'i Jesosy, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, devolin'ny fankahalana, devolin'ny tsy fankatiavana, efa resy anareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, ravaky ny place nareo, tsy manan-kery anareo, tsy manam-pahefana, efa resy anareo, ràn'i Jesosy mandravarava fahavalo rehetra, tsy manan-kery anareo, efa resy anareo, ràn'i Jesosy manapotika mandrava ny fahavalo, ka misaotra anao Jesosy a. Ok Anao Tompo handrakotra anay tsirairay avy amin'ny ranao Tompo ny tenanay, ny ankohonanay, ny asanao Jesosy an zanakao eran-tany rakofy amin'ny ranao Jesosy a ataovy eo ambanin'ny tananay ry nao Tompo ô zanakao tsirairay avy Jesosy satria Ianao no manda afo manodidina anay Ianao no manda afo manodidina anay Jesosy malala ka misaotra Jesosy a ny voninahitra ho Anao ny dera ho Anao ny haja ho Anao ka mitenena Tompo ô fa ny Anao izay mpanomponao Jesosy a ny Anao izay zanakao Jesosy a. Mila Anao izay Tompo malalaka misandrata Jesosy a! Ianao ilay tsy miova omaly sy ny hery mandrakizay. Voninahitra ho Anao Jesosy Tompo ô! Aleloia Aleloia Amin'ny anaranao no angatahana izany vavaka izany Jesosy a! Amen Misaotra Jesosy Amen Amen Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izany izay omen'ny Fanahy Masina antsika anio dia raha narehinao ny hira teo dia manambara Ny amin'ny hira voalohany izany dia manambara ny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra. Amen. Ny fahamasinan'Andriamanitra izany. Raha Andriamanitra masina no miteny amintsika dia tokony isika ho masina toa Azy ihany koa. Tokony tsika ho masina ihany koa toa an'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia masina Izy, ka tiany isika hiala amin'ny tsy fahamasinana rehetra izany. Tiany isika tena ho mendrika Azy izany. Izay izany no hibebahantsika izany anio. Mendrika ve tsika eo anatrehan'ny Tompo? Tena miaina tokoa ve tsika anatin'ny fahamasinana eo anatrehan'ny Tompo? Satria Andriamanitra mahatahotra ny Andriamanitra Tompontsika. Raha tsapanao hoe io Andriamanitra tompointsika io, tompoko na tompoinao koa, raha tsapanao dia. tena hahatsiaro fahasambarana ianao satria matahotra ny hanao ratsy isika rehefa ao amin'ny Tompo. Matahotra ny hanao ratsy isika satria Izy dia tena mila antsika hadio tanteraka, hadio tanteraka eo anatrehany mba ho tafiditra lanitra isika. Mba ho tafiditra lanitra isika satria ny Tompo dia mila antsika olombelona ho masina toa Azy. Ho masina toa Azy. Ny Tenin'Andriamanitra manambara an'izany dia hitantsika tsara any amin'ny bokin'ny Levitikosy. Verset vitsy ihany no raisintsika eto ny amin'ny hibebahantsika rehefa avy eo. Ao amin'ny bokin'ny Levitikosy, Levitikosy toko faha-19, manambara an'ny Tompo izany niteny tamin'i Mosesy izy ho an'ireo zanak'Israely. Levitikosy toko faha-19, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa. Lasa lako aloha ilay prise eto fa ilay chargeur mantsy azafady satria manjary sarotra amiko mametraka an'ilay baiboly. Zay. Voilà. Ao amin'ny boky Levitikosy, toko faha-19 izany no hovakintsika, ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faharoa. Eto izany manambara izany ny Tompo ny amin'ny fahamasinany, fahamasinany. Isika tompoko a, tokony tena hahatsapa mihitsy izay fahamasinan'Andriamanitra izay ary koa tokony ho masina koa izany isika. Hovakintsika boky Levitikosy a, andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko a, dia mivaky toy izao, Ny fomba tian'Andriamanitra hanompoana Azy. Andiany voalohany ka hatramin'ny faharoa ihany. Ary ny Tompo niteny tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo, dia ny zanak'Israely hoe, Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Aleloia, aleloia. Ry havana, eto izany dia ny Tompo Andriamanitra mihitsy no manome baiko, manome baiko satria miteny mihitsy Izy hoe aoka ho masina ianareo. Amen. Baiko izany. Azafady. Baiko izany. Satria ny tenin'ny Tompo Andriamanitra dia Niteny izany tamin'i Mosesy. Niteny izy tamin'i Mosesy hoe, Mitenena amin'ny fiangonana manontolo. Amen. Izany hoe tsy ny mpitondra fivavahana ihany izany. Tsy i Mosesy ihany, tsy izy irery ihany, na i Arona ihany. Fa eto ny Tompo Andriamanitra dia mandidy izany, mibaiko izany any fiangonana manontolo dia ny zanak'Israely no atao hoe fiangonana satria isika zanak'Andriamanitra no atao hoe fiangonana, isika ilay zanak'Andriamanitra atao hoe fiangonana dia niteny izany ny Tompo Andriamanitra, Izy mihitsy no niteny hoe aoka ho masina ianareo satria masina ao Tompo Andriamanitrareo. Amen. Ry havana, Ho amintsika koa io teny io anio. Tonga amintsika ny teny anio. Ahoana ny fitondram-piainantsika? Ahoana ny fomba fiainantsika? Tena miezaka ve isika mitandrina tahaka ny baiko izay nomen'ny Tompo io an'ireo zanak'Israely satria ny Andriamanitra tompointsika dia Andriamanitry ny Israely. Izy no Andriamanitra tompointsika, ka tokony isika hankatò ihany koa ilay baiko omen'Andriamanitra ho an'ireo zanak'Israely. Mazava be ny tenin'Andriamanitra amintsika ny hoe aoka ho masina ianareo, satria masina Aho Tompo Andriamanitrareo. Amen. Eto izany dia ny tian'ny Fanahy Masina ampahafantarina antsika dia Izy mihitsy no niteny, Izy Tompo Andriamanitra no, Izy Tompo Andriamanitra mihitsy no niteny hoe aoka ho masina ianareo, aoka ho masina ianareo, aoka ho masina ianareo. Ry havana, raha miteny tsika amin'ny olona, raha ohatra manana ankohonana ianao, na manan-janaka ianao. Raha miteny tsika amin'ny olona hoe ok ianao ho masina dia tokony ho tsapantsika tsara ny dikan'ilay teny hoe masina. Inona moa ilay masina? Mitandrina mba tsy ho masina izany. Mitandrina mba tsy haloto izany. Fa mitandrina mba tena ho masina ny fitondram-piainantsika, ny fanahintsika, ny tenantsika, ny aintsika. Ny Tompo Andriamanitra eto no miteny amintsika hoe aoka ho masina ianareo. Satria hoy Izy, satria hoy Izy an, satria masina Aho. Tsy najanony hatreo fa notohizany. Satria masina Aho, Tompo Andriamanitrareo. Amen. Izy no Tompontsika, Izy no Andriamanitrantsika. Ka raha ohatra ka masina Izy dia zay no nahatonga anazy mandidy antsika satria masina Izy, tonga dia clair be, averiko indray mandeha ny teniko, satria masina Izy dia mibaiko antsika Izy amin'ny teniny mba ho masina koa isika zany. Tonga amintsika zany ny teny Tompo anio ny amin'ny hoe Aoka ho masina ianareo, satria masina Aho. Masina Aho, Tompo Andriamanitrareo. Satria masina ny Tompo Andriamanitrantsika, dia ilaintsika ho masina ho toa Azy. Tsisy mihitsy ny hoe hanaraka an'i Jesosy Tompo Andriamanitrantsika nefany tsy masina. Satria Izy masina, dia tsy afaka tsika hanaraka an'Azy anatin'ny tsy fahamasinana. Satria Izy masina Izy. Masina ny Tompo Andriamanitra, dia tsy maintsy tsika masina koa toa Azy. Satria raha ohatra ka tsy masina isika dia tsy ny Tompo Andriamanitra izany no arahantsika, fa i Satana. Mazava be ny teny. Azafady, mazava be ny lalana. Satria izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Any bokin'ny Hebreo no manambara an'izany. Azafady. Ndao jerentsika ny Hebreo toko faha 12. Hebreo toko faha 12 manambara ny amin'ny hoe izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Tena mila izany tsika tena hoe mankatoa ny tenin'Andriamanitra mihitsy. Hebreo toko faha 12 andininy faha 14. Hoy ny teny hovakiana Rajesosy Tompo hoe, Miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary koa fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Azafady tsodrano kely aho fa maina kely ny tendako. Azafady. Eto za manambara hoe miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Eo aloha zany tsika zao. Isika zany a mila miezaka, miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra hoy ny tenin'Andriamanitra, amin'ny olona rehetra. Miezaka tsika. Rehefa mety moa ny fihavanana mety, rehefa tsy mety dia tsy mety. Dia hoy koa ny tenin'Andriamanitra hoe ary koa fahamasinana, miampy izany ilay izy. Izany hoe miezaka mitady fihavanana tsika amin'ny olona rehetra dia miampy koa izany eo fahamasinana. Ry havana, tsy hoe akory hoe hihavana amin'ny olona rehetra isika nefa tsika hanao zavatra ratsy ao anatin'ny tsy fahamasinana. Amen. Misaotra Fanahy Masina. Rehefa mitady fihavanana tsika amin'ny olona dia miaina koa tsika anatin'ny fahamasinana fa tsy hoe akory hoe hihavana amin'ny ranona ako dia hanaraka ny fanaony ihany koa na dia hoe hitanao ilay olona fa tena hoe ohatra hoe anatina fisotron-toaka be ilay olona dia mihavana aminy ianao dia hiaraka hanao ny fanaony koa. Tsy any mihitsy ny fipetrak'ilay tenin'Andriamanitra fa miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary koa fahamasinana. Amen. Mihavana amin'ny olona fa tsy manao ny fanaon'ny olona raha ohatra tsy araka an'Andriamanitra ny fanaony. Tsy manaraka ny fanaon'olona. Tsy manaraka ny fanaon'olona. Hitantsika zao hoe tsy mety ny ataon'ilay olona dia mbola arahina ihany. Satria ny Tompo dia miteny amintsika hoe mila antsika zany an, tena hoe mitady fahamasinana. Miezaka tsika zany an amin'ny fahamasinana zany. Dia andininy faha-14 ihany, ny tohiny dia hoe, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Izay ilay izy tompoko. Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Tsy hahita ny Tompo Andriamanitra isika raha tsy masina. Amen. Raha tsy masina. Tsy maintsy tsika masina. Ary ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Apokalypsy dia fantatsika tsara satria efa tonga teto io teny io, manambara, Apokalypsy toko faha-22, manambara ny amin'ny tenin'ilay anjely izay nentiny nambarany tamin'ny i Jaona izany. Ary ilay anjely nony efa niteny dia fantatsika tsara fa na raha vao miteny ny anjely, ho an'izay mbola tsy mahafantatra izany, rehefa miteny ny anjely dia ny Tompo no miteny avy ao amin'ny alalany, ny Tompo Andriamanitra. Satria ny anjely dia mpitondra mesazy, mpitondra hafatra avy any an-danitra. Tonga ny anjely miteny fa Andriamanitra no miteny amin'ny alalany, ny Tompo no miteny amin'ny alalany, izay ilay izy. Izy Tompo ny tenin'Andriamanitra no entiny ambarany amintsika olony. Eto izany dia ato amin'ny Apokalypsy toko faha-22, andininy faha-11, manambara ny amin'ny fahamasinana ihany koa. Isaorantsika be ny Fanahy Masina satria momba fahamasinana mihitsy ny ambarany anio. Hovakintsika ny andininy faha-11, Apokalypsy toko faha-22. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Ry havana, misy ny mahatanteraka ny fahamasinana. Amen. Aza mieritreritra mihitsy hay ahoana moa no hatanteraka hoe ahoana moa no hoe mba tonga hay ho masina. Ahoana tonga hay masina. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto. Mazava be ny tenin'ilay anjely eto, teny tamin'i Jaona. Izany hoe misy miaina anatin'ny fahamasinana. Enao afaka miaina anatin'ny fahamasinana. Za afaka miaina anatin'ny fahamasinana izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto. Ary ny Tompo Andriamanitra mihitsy no mibaiko antsika, miteny amintsika mba ho masina isika ho toa Azy. Tany amin'ny bokin'ny Levitikosy izay noraisintsika teo. Ary koa ao amin'ny Hebreo izay novakintsika teo ihany koa dia manambara ihany koa fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Ry havana hibebaka antsika rehefa avy eo. Hibebaka antsika satria tena mila antsika mba ho masina anatrehan'Andriamanitra. Mba ho masina, mba ho tafiditra lanitra eo anatrehan'Andriamanitra. Dia eto izany manambara ny ato amin'ny Apokalypsy io hoe izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Hatreo aloha. Ry havana zava-doza anie izany e. Zava-doza izany. Tena hoe izay manao ny tsy marina izany dia avela mihitsy ao amin'ny fanaovany tsy marina ihany. Enga anie mba tsy ao anatin'izany isika. Enga anie mba tsy ho ao anatin'izany isika. Dia hoy ihany koa ny tenin'Andriamanitra eto hoe, izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Amen. Anatin'ny fahalotoana ilay olona anankiray, dia miteny ilay anjely hoe, dia aoka mbola haloto ihany izy. Ry havana, dieny mbola misy ny fotoana hiverenantsika amin'io Tompo dia miverena haingana. Miverena haingana raha ohatra ka niverin-dalana ianao. Miverena haingana dia haingana. Satria ho avy ny fotoana ary efa tonga ankehitriny dia hitantsika tsara fa tena ao anatin'ny fombafomba maro samihafa ity tany iainantsika ity. Maro ny olona dia tena hoe mbola mianatin'ny tsy fahamarinana foana ary koa ny anatin'ny loto dia mipetraka anatin'izay zavatra izay, miaina anatin'izay ihany, mitohy ihany. Eto izany dia tonga mihitsy ilay tenin'ilay anjely hoe izay manao ny tsy marina dia aoka mbola hanao ny tsy marina ihany izy. Izay maloto dia aoka mbola haloto ihany izy. Dia manaraka hoe, fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Aleloia. Ry havana, raha tsapanao ny tenanao fa manao ny marina, aza miova. Amen. Aza miova fa tohizo ihany ny fahamarinana izay ataonao. Tohizo, tohizo satria ny lanitra no tanjona. Aza mijery olona. Avelao, avelao ny olona hiteny. Avelao ny olona hiteny na inona na inona. Fa rehefa manao ny marina ianao, dia tohizo foana ny fahamarinana ataonao. Aleloia. Ny Tompo no iandrasantsika valiny fa tsy olombelona. Ny Tompo no iandrasantsika valiny fa tsy olombelona. Ataovy foana ny fahamarinana izay efa iainanao. Fa ny lanitra no tanjontsika. Ny Tompo no ho avy haingana amin'ny andininy faha-12 ary Izy ho entiny miaraka Aminy valisoa. Izy no hitondra valisoa ho antsika fa tsy ny olombelona mihitsy akory no hanome valisoa ho antsika. Ny olombelona dia tsy hanome valisoa ho antsika izany fa ny Tompo Andriamanitra no andrasantsika valisoa. Amen. Eto koa ny tenin'Andriamanitra amin'ilay vakintsika teny 11 ihany, aorian'ilay hoe marina, averiko indray mpandeha hoe ny teny hoe fa izay marina kosa dia aoka mbola hanao ny marina ihany izy. Ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Amen. Hitanareo izany? Eo ilay teny hoe fahamasinana. Ary izay masina dia aoka mbola hihamasina ihany izy. Amen. Izay ilay izy. Eto izany dia hoe raha miaina anatin'ny fahamasinana ianao dia aoka mbola hihay-masina ihany ny fitondram-piainanao. Amen. Aoka mbola hihay-masina ihany izany. Ry havana mijoroa tsara, aoka isika tena ho miaramila ny Tompo araka ny hira teo. Aoka isika tena ho masina, ho masina tahaka ny Raintsika any an-danitra izay niteny amintsika fa amin'ny alalan'ny teniny teo. Masina Izy ary tiantsika ho masina ihany koa. Tiantsika ho masina toa Azy. Isika zanak'olombelona no maditra. Isika no tsy mankatoa Azy. Fa ny tian'ny Tompo dia ny hahamasina antsika. Tsy aleontsika ve tompoko mahazo valisoa avy any an-danitra avy any amin'ny Ray toy izay valisoa ety ambony tany? Izany hoe zavatra omen'olona ampifalifaliantsika zavatra kely fotsiny aman-taona vitsy dia ho very any amin'ny helo mandrakizay ny fiainantsika? Tsy aleo ve tsika ve mifaly ao amin'ny Tompo na inona na inona zavatra miseho fa mitandrina tsara ny fahamarinana sy ny fahamasinana dia ny Tompo amentsika valisoa dia ny lanitra izany ho tonga any an-danitra tsika ho tafiditra ny lanitra mandrakizay tsisy fiafarany. Ry havana, ny lanitra no tokony ho tanjontsika. Ny lanitra. Fa izay zavatra miseho ety ambonin'ny tany dia aoka isika hanadino izany. Fa aoka antsika tena hoe hibanja ny hidirantsika any an-danitra, ny lanitra. Aza mijery na iza na iza, fa mandrosoa mba ho any an-danitra. Mandrosoa, aoka hi anatin'ny fahamarinana isika, aoka hi anatin'ny fahamasinana isika dia ho tafiditra lanitra. Araka ny teny izay nambaran'ilay anjely eto, ary jereko amin'ny andininy fahafolo, manazava tsara ny andininy fahafolo hoe, vakiko amina Rajoso Tompo hoe, hoy indray izy tamiko, tamin'i Jaona izany io an, Aza asiana tombo-kase ny tenin'ny famenaniana amin'ity boky ity fa antomotra ny andro. Amen. Ry havana, tamin'izany andro izany, tamin'izany fotoana izany, no niteny tamin'i Jaona ilay anjely hoe, Aza asiana tombo-kase ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity fa antomotra ny andro. Amen. Antomotra ny andro. Raha tamin'izany fotoana izany, 2000 taona efa lasa, no niteny, no niteny ny anjely, maika va, maika va fa izao andro vaninandro iainantsika izao. Antomotra ny andro tamin'izany fotoana izany, maika va fa izao iainantsika izao. Jerevo zavatra miseho eran-tany. Jerevo zavatra miseho eran-tany. Ry havana aoka isika hivavaka, hangataka amin'ny Tompo mba ho mendrika Azy. Aoka izay ny amin'ny fanahiana izao fiainana izao. Aoka izay ny amin'ny fahadalana fa afobe misokatra midanadana, misokatra midanadana. ary tsy mety voky. Tsy mety voky ny fiainantsika tompoko. Ok tsika tena hifoha hanatona ny Tompo mba ho tafiditra lanitra. Hivavaka tsika tompoko, handohalika isika ho an'izay afaka mandohalika dia mangataka aminao handohalika ho eo anatrehan'ny Tompo izany satria ny Tompo no hanantona antsika. Dia ok mihitsy ianao no hivavaka koa hangataka amin'ny Tompo ny amin'ny fahamasinana mba ho amin'ny tenanao, ho amin'ny fiainanao. Satria ny Tompo mitady antsika ary miteny antsika mba ho masina ho toa Azy isika. Tompo Andriamanitra antsika mihitsy no miteny amintsika mba ho masina ho toa an'ilay Andriamanitra antsika isika. Tiany isika ary maminy isika. Izay no mahatonga an'Azy miantso antsika mba ho masina toa Azy. Iza moa no toa an-dRaintsika? Tsisy. Tsisy ny toa Azy. Izy irery no Andriamanitra tsara indrindra ary lehibe indrindra. Izy irery ihany no azontsika itokisana amin'izao fiainana mandalo izao. Andohalika antsika Tompo a! Ary hivavaka hiantso ny Tompo Andriamanitra antsika. Ataovy ny vavakanao amin'ny toerana izay misy anao a! Mba hihainoan'ny Tompo anao. Za tsy mahita anao fa ny Tompo no mahita anao ary Izy koa no mahita ahy a! Ka ok ianao a hiantso ilay Tompo Andriamanitra mahery a! Hangataka ny famindram-pony, hangataka ny fanovany koa, hanovany, hangataka ny hanovany antsika tsirairay avokoa satria Izy no mahay manova antsika ary Izy no mahay mamela heloka antsika. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao Jesosy. Misaotra Jesosy an, ny amin'ny teny izay nomenao anay anio. Misaotra Tompo ô, satria Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Ary lehibe indrindra Ianao. Mankasitraka Anao Jesosy ny amin'ny teny nomenao anay anio. Misaotra Fanahy Masina. Satria masina tokoa Ianao araka izany anaranao izany. Ianao mihitsy ilay Andriamanitra, Ianao ilay Fanahy Masina, Ianao ilay mitoetra ao anatinay zanakao tsirairay avy. Izay no mahatonga Anao Ray miteny aminay hoe, Aoka ho masina izay satria masina Ianao, Tompo Andriamanitray. Mibaiko Anao mba ho masina toa Anao izahay, satria Ianao no Rainay, Ianao no nahary anay, Ianao no namolavola anay Ray malala ô, ka tianao izahay mba handova ny lanitra. Tianao izay hody any an-trano rehefa tonga ny fotoana ry malala. Jesosy ô, reo ny zanakao indreto izay mandohalika eo anatrehanao, mangataka ny famindram-ponao, satria tsy mendrika izahay, tsy mendrika izahay Tompo ô, nefa ny Anao mibaiko anay, miteny aninay mba ho masina toa Anao izahay. Ka indreto izay Jesosy malala ô, diovy amin'ny rànao soa, diovy amin'ny rànao soa ny momba anay tsirairay avy, diovy amin'ny rànao soa, mba ho tanteraka aminay ny teninao hoe, Aoka ho masina ianareo, toy ny Tompo Andriamanitrareo, satria masina Ianao, satria masina Tompo Andriamanitray, ka miteny aminay Ianao Jesosy, ka mangataka Jesosy a, sasao amin'ny rànao izay zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza misy anay, n'aiza n'aiza misy anay amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô, na oviana na oviana no hihainoan'ny zanakao an'izao fotoam-bavaka alina izao. Alina fibebahana izao. Alina fiambenana izao. Jesosy ô, mangataka aminao Tompo ô, avaozy izahay, avaozy mihitsy ny fanahinay sy ny fisainanay, ny momba anay manontolo Jesosy ô, diovy amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy a. Ok Ianao handoro izay tsy Anao amin'ny tenanay manontolo. Ok Ianao hanapotika Jesosy amin'ny ranao ny momba ny tsy mety amin'ny tenanay manontolo Jesosy. Ny ranao Jesosy a no teo ambony hazofijaliana izay namelanao ny helokay Jesosy Tompo ô ka mangataka aminao sasao zay am ranao sasao zay am ranao Tompo ô sasao zay am ranao Yeshua sasao zay am ranao Yeshua satria nao no Andriamanitra ary tsisy toa anao Jesosy Tompo ô. Mamindrà fo aminay Ianao. Mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy isam-batan'olona Ianao. Sasao Jesosy a, ny fisainanay mba ho toy ny fisainanao, mba hisaina ny lanitra izahay. Sasao Jesosy a, ny masonay mba ho toy ny fijerinao, mba hijery ny tsy hita izahay. Mba hijery ny tsy hita izay, satria ny hita dia zava-poana avokoa izao tany iainanay izao. Zava-poana Jesosy ô! Na izay zanak'olombelona Jesosy a, dia toy ny vitsika, toy ny kankana hoy Ianao, toy ny kankana hoy Ianao Jesosy ô! Raha niteny tamin'i Jakoba Ianao hoe, Jakoba kankana, Jesosy ô! Kely dia kely Jesosy ny kankana, kely. Ka mangataka aminao Tompo sasao ny masonay mba hijery ny tsy hita izay teny any aminao. Tompo malala ô, diovy ny sofinay mba hihaino soa mandrakariva. Hihaino tsara mandrakariva Jesosy. Mba hiambenanay Jesosy. Alao Jesosy a! Izay rehetra mitady hanimba ny sofinay Jesosy, ok Ianao hanakana izany. Ok Ianao hanadio ny sofinay amin'ny rano soa. Hanadio ny sofinay amin'ny ranao soa Jesosy a! Satria Ianao no mpanadio anay. Ny ranao no manafaka anay Jesosy. Ka mangataka ny famindram-ponao. Jesosy Tompo o! Eo koa Jesosy ny vavanay. Tompo o sasao amin'ny ranao ny vavanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy ny vavanay. Diovy amin'ny ranao soa. Mba tsy hiteniteny foana Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Asio fiambenana Tompo o ny vavanay. Asio fiambenana Jesosy. Ny varavaran'ny molotray Jesosy. Mba teny masina ny avoakan'ny vavanay Jesosy. Mba teny marina ny avoakan'ny vavanay Jesosy a. Fa tsy teniteny foana. Sasao Jesosy ny vavanay tsirairay avy. Mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Tsy hitsaratsara olona. Tsy hiteniteny olona. Tsy hanamari-tena. Tsy hizaozao Jesosy a. Fa hankatò Anao. Hankatò Anao Jesosy. Hanao izay sitrakao. Hampahery olona. Ary koa Jesosy a. Hanompo Anao. Hivavaka Aminao. Hidera Anao, hankalaza Anao Jesosy no tokony ampiasanay ny vavanay. Tompo ô, sasao amin'ny Rànao ny vavanay. Sasao amin'ny Rànao ny vavanay Jesosy. Satria ny Rànao Jesosy no afaka manadio anay amin'ny tsy famalinana rehetra. Tompo malala ô, diovy koa Jesosy a, ny fonay indrindra indrindra. Satria ny fonay Jesosy a, ao no tena aina, ao no tena aina Jesosy. Ao no place-nao Jesosy a, ao no itoeranao Jesosy a, ka diovy ny fonay Tompo ô, diovy ny fonay Jesosy, mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny fonay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fonay Jesosy mba hadio. Mba hadio Jesosy e, mba hitoeranao. Mba hitoeranao Jesosy, mba ho masina Ianao. Mba ho masina Ianao. Jesosy Tompo o, ho any amin'iza moa izay Jesosy malala raha tsy ho any Aminao irery ihany. Sasao Jesosy a, ny fonay. Sasao Jesosy a, ny fonay. Mba hadio amin'ny rànao Jesosy. Mba hadio amin'ny rànao soa Jesosy o. Satria tempolinao Jesosy ny fonay. Tempolinao ny fonay Jesosy. Trano itoeranao. Alao Jesosy a, ny sain-dratsy rehetra satria araka ny teny ao amin'ny Matio Jesosy dia avy ao anatin'ny fo nivoahan'ny sain-dratsy rehetra. Diovy Jesosy ny fonay tsirairay avy mba hiala amin'ny fombafomba zao tontolo zao Jesosy. Avaozy Jesosy ny toe-pony tsirairay avy. Avaozy Jesosy. Tompo o, diovy amin'ny ranao koa Jesosy ny tananay, ny tongotray. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Mba hadio. Tompo o, ny taovanay manontolo, ny taovanay Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Izay zavatra nohaninay Tompo tsy araka ny sitraponao, ok Ianao handoro izany amin'ny ranao soa. Sasao Jesosy amin'ny ranao soa. Ny taovanay manontolo, ny momba anay manontolo. Jesosy o, ny fony izay Tompo an'izao tontolo izao, ny zanakao eran-tany Jesosy, ho entinay eo Aminao. Tompo ô, mamindrà fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Amboary ny tsirairay avy. Avaozy ny tsirairay avy. Ampahirato ny masom-panahy tsirairay avy Jesosy. Mibebaka ao Jesosy. Ho an'ny zanakao eran-tany. Ho an'ny zanakao rehetra ato amin'ny ho avy Jesosy eran-tany. Mamindrà fo Jesosy amin'ny tsirairay avy Ianao. Amboary ny tsirairay avy Jesosy mba tena hitady Anao amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana satria masina Ianao, satria masina Ianao Jesosy araka ny teny omenao anay anio. Amboary ny tsirairay avy Jesosy, avaozy ny toe-tsain'ny tsirairay avy, amboary Tompo tsirairay avy, mamindrà fo, mamindrà fo. Ok ianao Jesosy hiditra an-tsehatra ny amin'izay mangataka aminao Jesosy. Ok ianao hamaly ny vavaky ny tsirairay avy Jesosy, izay zanakao Jesosy a, ato amin'ny ho avy Jesosy na aiza na aiza misy an'izy ireny. Valio ny vavaky ny tsirairay avy Tompo. Ok ianao hamonjy ny fanahin'ny tsirairay avy Tompo ô. Ny zanakao eran-tany koa Jesosy a. Na tsy ato amin'ny ho avy Jesosy ara Jesosy dia aoka ianao hamindra fo amin'ny zanakao tsirairay avy Jesosy satria ho avy ianao. Ho avy ianao Jesosy ka tianao ny fiangonanao Tompo ho vonona tsara mba ho tafiditra any an-danitra mba ho tonga any an-tranonao ianao Jesosy. Tompo ô, vonjeo ireo mijaly Jesosy. Ao Jesosy ireo mahantra eran-tany any amin'ny tanindrazanay koa Jesosy malala. Aoka Ianao hanome ny tsy manana Tompo. Hikarakara Jesosy ny tsy manana, ny mahantra Jesosy, ny mpitondra tena Jesosy, ny tsy manan-kialofana Jesosy o. Aoka Ianao hiahy an'izy ireny. Aoka Ianao hiahy an'izy ireny Jesosy. Tompo malala o. Hitanao tsy zavatra miseho any Madagasikara, any Toamasina. Mamindrà fo Tompo malala o. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy Ianao. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy Ianao Jesosy malala. Mamindrà fo Jesosy. Aoka Ianao Tompo hanome ny tsy manana Jesosy. Aoka Ianao hikarakara ny marary Jesosy o. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra. Tompo malala o. Ianao no Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao no mihazona izao rehetra izao. Ianao no mihazona izao rehetra izao. Mangataka aminao Fanahy Masina, aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Mangataka ny fahafenoana avy Aminao. Fenoy ny Fanahy Masinao ry zanakao. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Hanavao anay. Hanamboatra anay. Hitari-dalana anay. Fanahy fiton'Andriamanitra velona ô. Aoka Ianao hanamasina anay. Aoka Ianao hitari-dalana anay. Aoka Ianao hisolo vava anay. Fenoy Anao izahay, Fanahy Masina. Fenoy Anao izahay, satria Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahy hatramin'ny fiandohana, ilay Fanahy Masin'ny Ray lehibe indrindra. Ary tsy misy toa Anao. Ianao ilay Andriamanitra tokana. Ianao izany. Ianao ilay Andriamanitra miracle. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama, na iza na iza tsy salama, Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana izay mangataka fanasitranana avy Aminao. Aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao. Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra, Fanahy Masina, ka aoka Ianao hanasitrana izay tsy salama, Fanahy Masina. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny zanakao tsirairay avy. Fanahy Masina, aoka Ianao hamaly zanakao tsirairay avy mangataka fanafahana. Aoka Ianao hanoro ny tokony hataon'izy ireo. Aoka Ianao hanoro zanakao mangataka aminao ny amin'ny fiovana, tahaka nataonao tamiko, Fanahy Masina ô, ny nanoroanao ahy ny amin'izay zavatra tokony halana tato an-tokantrano, na fitafiana izany, aoka Ianao hitarika hanoro zanakao izay vonona ny amin'izany, na ny amin'ny fanompoan-tsampy, aoka Ianao hanolo-tsaina an'izy ireny, Fanahy Masina. Eny, misy ato mangetaheta ny hiova matoa tonga ny tenin'ny Fanahy Masina ato ny vavany. Ny Fanahy Masina hanoro anao izay tokony ho arianao, izay tokony hisarahanao amin'ny mombamomba anao raha ohatra vonona hiova ianao. Mangataha Aminy fotsiny ihany dia hanolo-tsaina anao Izy. Fa henoy rehefa miteny aminao àry ny Tompo. Ho henonao ny Fanahy Masina hiteny aminao hoe, Ity fitafiana ity tsy mety ity. Ity zavatra ity tsy mety ity. Dia araho izany. Araho izany raha vonona ianao. Raha vonona ianao, dia ho henonao ny Fanahy Masina hiteny aminao. Misaotra anao Fanahy Masina satria Ianao dia Mpampianatra. Ianao dia Mpampianatra hendry anao. Ok Ianao hanoro ireo zanakao. Hanoro anay zanakao izay mbola tsy mety ny amin'ny momba anay tsirairay avy. Tolory saina izay Fanahy Masina ny amin'ny tokony mbola hovainay, ny amin'ny tokony mbola tsy ampiasainay, ny amin'ny tokony mbola ho ataonay, satria Ianao Mpampianatra hendry Ianao mandra-pialanay ety, mba ho masina tahaka ny Tompo izay ho masina toa Anao izay Fanahy Masina ary koa ho toa an'Andriamanitra, satria baikonao izany Andriamanitra, aminay zanakao, baikonao izany. Ka hamasino izay, ampianaro izay, mba hahalalanay izay sitrakao irery ihany, mba hahalalanay izay tianao irery ihany, ka mangataka aminao Fanahy Masina, tolory saina, tolory saina izay zanakao tsirairay avy, satria tsy mahavita tena raha misaraka aminao. Fanahy Masina ô, aoka koa Anao hanolo vava anay. Ianao ilay Fanahy mpisolo vava. Manomboka anio Fanahy Masina ô, aoka Ianao hiteny amin'ny alalanay. Aoka Ianao no hiteny ny zavatra tokony ho ambaranay. Aoka Ianao no hampianatra anay izay tokony ho ataonay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina ka aoka Ianao ho hiditra an-tsehatra. Aoka Ianao no hiditra an-tsehatra Fanahy Masina ka mangataka Aminao. Mangataka Aminao Fanahy Masina, ampianaro izay hiteny fangatahan'ny Fanahy Masina ianao. Aoka anefa ny hankatoa Azy ary hanaraka tokoa rehefa ovainy ny fiteninao. Mangataka Aminao Fanahy Masina, ampianaro aho Fanahy Masina hiteny araka ny sitraponao, araka izay tianao. Amboary ny fiteny zanakao tsirairay avy izay mangataka aminao anio. Amboary ny fiteninay tsirairay avy izay mangataka aminao anio. Fanahy Masina tsara indrindra, Ianao ilay Fanahin'ny fahatakarana, mampahafantatra anay zavatra tokony hataonay. Fanahy mpanolo-tsaina Ianao, ka misaotra Anao satria lehibe loatra ny fitiavanao anay. Lehibe loatra ny nataonao taminay. Lehibe loatra ny fampahafantaranao anay ny zava-miafina. Ka misaotra Anao Fanahy Masina malala. Misaotra Anao. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra velona. Ka misaotra Anao. Apetraka ao Aminao Fanahy Masina ny momba anay rehetra satria Ianao no eo alohanay. Tompo ô, tariho foana ny lalanay mba ho mendrika ho Anao. Tariho foana izay Tompo ô, mba hahay handeha hanara-dia Anao avy ao aoriana. Mangataka Aminao Jesosy, aoka Ianao hamaly vavaka ho an'ny zanakao tsirairay avy izay nangataka vavaka taminao anio. Aoka Ianao Tompo hamaly ny hetahetan'ireo zanakao Jesosy izay manana hetaheta ny amin'ny fiainany Jesosy. Ianao Tompo no mahalala ny tsirairay avy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Jesosy. Aoka Ianao Tompo hihaino ny vavak'izy ireo. Aoka Ianao Tompo ny hihaino izay hetahetan'ny tsirairay avy Jesosy araka ny sitraponao. Aoka Ianao hamaly vavaka Jesosy satria Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao Ianao. Andriamanitra mpamaly vavaka Ianao ary tsisy tsy hainao atao. Tsisy tsy hainao atao. Tompo malala ô, misandrahaka foana amin'ny fiainanay satria marina sy mahitsy Ianao ary mendrika deraina Ianao, mendrika kalazaina Ianao. Ianao ilay lehibe indrindra, Ianao ilay masina indrindra, Ianao ilay mendrika tompoina. Ianao no andolehan'ny lohalika rehetra na ny ety an-tany, na ny any an-danitra, na ny ambanin'ny tany, ary eken'ny lela rehetra fa Ianao no Tompo Andriamanitra tokana, tokana, tokana. Ianao no lehibe indrindra Ray ary tsy misy toa Anao. Ary ny teny rehetra izay navoakan'ny vavanao Andriamanitra ô dia ho tanteraka avokoa, ho tanteraka avokoa, satria Ianao rehefa miteny dia manatanteraka Ianao. Andriamanitra tsy mba miova Ianao. Andriamanitra tsy mba miova Ianao. Fa manatanteraka izay sitrakao Ianao. Ary Ianao no mahalala zavatra rehetra. Ianao ilay Andriamanitra hatramin'ny fahagola ary mandrakizay. Eo alohanao Andriamanitra ô, ny fiainanay tsirairay avy. Eo alohanao Andriamanitra ô, ny programanay tsirairay avy. Ianao no mandamina sy mandrindra izany. Ianao no mikarakara izany. Ianao ilay Masina tokana. Ianao no mihazona izao rehetra izao. Ianao no mpamaly vavaka Andriamanitra, ary Ianao mahalala ny mahasoa anay zanakao tsirairay avy. Ka misaotra Anao izahay Ray. Misaotra Anao. Tompo malala misaotra ny amin'ny fampaherezana, misaotra ny amin'ny fitiavana. Eny Ray ô. Tsy mahay mivavaka izay. Tsy mahay misaotra izay. Raiso Tompo voninahitra izao fivoriam-bavaka toy izao. Ankalazanay Anao, isaoranay Anao, anandratanay Anao. Misaotra Anao Ray, midera Anao Ray. Mankalaza Anao Ray satria mendrika Ianao, mendrika Ianao Ray ary tsy misy toa Anao, tsy misy toa Anao. Ianao irery ihany no omem-boninahitra, Ianao ilay ho avy Jesosy, ho avy eny amin'ny rahona lanitra, ho avy Ianao hitondra. valisoa. Eny, ary hamaly ny tsirairay avy zanak'olombelona arakaraky ny asanay no hamarinana anay. Arakaraky ny asanay Ray ô no hamarinao anay. Tompo malala, arovy zanakao tsirairay avy eran-tany, arovy eo ambany. Tany maherinao. Aoka Ianao handefa ny anjelinao hiaro zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza Tompo misy ny zanakao, n'aiza n'aiza Tompo misy ny zanakao. Ianao no Mpamonjy, Ianao no Mpanafaka, Ianao irery ihany no deraina sy ankalazaina, Ianao irery ihany. No mandravarava ny fatotra rehetra, no rery ihany no manafaka ny zanakao rehetra izay voafatotra, ianao rery ihany no manatorotoro, no manotorotoro ny fatotra vy rehetra, ianao no manapotipotika ny tady mamatopatotra rehetra ny zanakao. Jesosy ô. Ianao no Mpamonjy tokana, Ianao irery ihany, Ianao irery ihany Jesosy. Ka misaotra Anao, misaotra Anao Jesosy, ny amin'ny fotoana anio. Misaotra Anao Jesosy, ny amin'izay vita teto anio. Raiso Tompo voninahitrao izany, raiso Tompo. Ho saotra sy dera ho Anao. Raiso ny saotra sy ny dera Jesosy. Mankasitraka Tompo. Midera Jesosy mankalaza Anao satria be fitiavana Ianao. Be fitiavana Anao Jesosy. Eny araka ny teninao hoe tsisy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy. Hamonjy ny sakaizany. Ianareo no sakaizako hoy Ianao. Ka misaotra Anao Jesosy. Raha manao ze tianao sy didinao zay Jesosy dia sakaizanao izahay. Ka misaotra Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Ny amin'ny nanoloranao ny tenanao, natolotrao ny tenanao ho anay na dia tsy mendrika aza izahay. Ka misaotra Jesosy. Mankalaza Jesosy. Manaja Anao. Tompo o, omeo torimaso mamy zanakao tsirairay avy, aiza n'aiza ny misy ny tsirairay avy. Mangataka aminao koa Tompo o, vangio ny tsirairay avy Jesosy o, izay nanatrika Anao teto satria Enao no eto atrehanay eto. Enao no atrehanay eto Jesosy malala o. Vangio Jesosy ny tsiraray avy, ampaherezo, amboary, ovay Jesosy satria lanitra no tanjonay. Ny lanitra no tanjonay Jesosy malala ô. Ka aza mangina aminay Ianao. Aza mangina aminay Ianao Jesosy fa mila Anao izay zanakao. Ka misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy. Midera Jesosy. Mankalaza Jesosy. Manome voninahitra an'i Jesosy. Amin'ny anaranao Tompo no angatahana izany vavaka izany. Ka misaotra Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Aleloia, aleloia. Amen. Amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Midera Jesosy. Mankalaza Jesosy. Derao ny Tompo, ankalazao ny Tompo Andriamanitra antsika ilay Adonai. Na tsy hainao ary ny tononkira, na tsy haiko koa ara ny tononkira, dia aoka hifantoka amin'ny Tompo Adonai ianao, Yeshua Mashiach. Izy lehibe indrindra tsara indrindra. Eny, noforoniny isika hidera Azy, noforoniny isika hanompo Azy. Ka aoka ianao hifaly ao amin'ny Tomponao. Adesa Elohim Adesa Afaka manjo an'ny Tompo ianao. Adonai. Avelao ny Fanahy hiasa ao anatinao. Adonai. Aoka ho amin'ny Fanahy ianao. Brisé, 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 Libéré, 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 libéré. Libéré, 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 visé, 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 visé. Brisé, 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 brisé. Brisé, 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 brisé. Brisé, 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 brisé. Foudroyé, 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 foudroyé. Merci Jésus. Merci Saint-Esprit. Merci Adonai. Tu es un Dieu d'amour. Merci Seigneur. Oh, merci Père Céleste. Oh, je t'aime Seigneur. Je t'aime Seigneur. Oh, merci Yeshua. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Elohim, Merci Yeshua. Merci Seigneur. Gloire à toi, Père éternel. Gloire à toi, Père. Gloire à toi seul, Père éternel. Alléluia. Alléluia. Merci pour la délivrance. Merci pour la délivrance. Merci Seigneur. C'est toi qui délivres tes enfants. C'est toi qui délivres tes enfants. Merci pour la délivrance. Merci pour la guérison. Merci pour la guérison. Merci Seigneur. Merci pour ta présence. Merci Seigneur. Merci pour la délivrance. Merci, c'est toi qui délivres tes enfants. Merci Seigneur. Oh Seigneur, merci. Alléluia, Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra ny amin'ny fanafahanao zanakao. Misaotra ny amin'ny fanafahanao zanakao. Ny amin'ny délivrance Tompo. Misaotra satria miditra an-tsehatra ianao. Manafaka zanakao eran-tany ianao. Manafaka zanakao ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny fampaherezana. Misaotra Jesosy. Misaotra Yeshua. Misaotra Yeshua. Ny voninahitra aminao. Ny dera aminao. Ny haja aminao. Hatramin'ny taloha indrindra. Sy ankehitriny ary mandrakizay Tompo. Ary mandrakizay Tompo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen. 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 Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana teto anio. Deran'ny Tompontsika ary ankalazaintsika Izy. Deraintsika ny Tompo ary ankalazaintsika Izy. Isaorana Anazy satria raha nare ianao teo tamin'ny fotoana teo dia nitohy tamin'ny vavaka amin'ny teny tsy fantatra tao izany ny délivrance tao. Nanafaka koa ny Tompo taty vavaka amin'ny teny tsy fantatra. Misy olona nafahan'ny Tompo tany ho any. Tsy haiko na maro, tsy haiko na firy fa ny Tompo no mahalala. Tompo manafaka ny zanany, manafaka ny zanany. Ary tsapako teo ny amin'ny fanompoan-tsampy. Ny amin'ny fanompoan-tsampy izany. Nisy tao tamin'ny fanompoan-tsampy aho. Nafahan'ny Tompo aho. Izay no tena tsapako teo, ny amin'ny fanompoan-tsampy. Dia isaorantsika lehibe ny Tompo. Izay Tompo fotoana anio ka mahereza. Dia amin'ny sabata indray tsika mihaona eto an. Any en direct izany dia amin'ny 12 atoandro aty Eoropa dia ny any Madagasikara amin'ny 2 après midi izany. Dia mahereza daholo dia tahin'ny Tompo daholo tsika dia tafandrimandro an'izay hatory an, dia ho an'izay efa hiasa na efa maraina dia ny Tompo anie hampahery anao sy hampahery antsika tsirairay avy. Dia veloma indray tompoko, tahin'i Jesosy daholo e. Amen.